Tao anatin'ny fanambarana navoaka ny CENI ny talata 13 Jona lasa teo dia nilaza ny filohan'ny CENI Dama Arsène Andrianarcedo fa tsy mitombona ny filazana fa tsy manara-dalana ny CENI. Nambarany fa ao anatin'ny fanaran-dalana trany no anatanterahana ny fanavaozana ny lesim-pifidianana. Zay mivoaka rehefa avy eo dia mba ho azo antoka sy marina.